Reraka sahady ianao nefa. Dia tsy maintsy tonga Antananarivo tsika ka. Apetraka amin'ny eo ambony mba ho tody soa soamantsara. Tanànan'i Ny Toamasina ity indray an, efa mahazatra anay ao amin'ny Avo Tour. Ity tsinona tena anisan'ny aty misy birao anay faharoa. Ay. Deuxième bureau ve? Ah bureau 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 an'ny orinasa mihitsy ka. Zay an rehefa tsy miasa ao Antananarivo an dia aty miasa. Ah, manao paquebot aty tsinona zay. Efa mahazatra anay be le aty aty Tamatave. Na ny heure na ohatr'izany dia efa mety foana na amin'ny firy na amin'ny firy dia ndao handeha amin'ny firy no tafavoaka eto amin'ny firy no tonga Antananarivo. Fa mi- zay nahatonga Michel nangataka tamin'le tatsy hoe ataovy pare amin'ny 6:30 angaha satria.